Olona roa fa anatina tambazotra an'Jiolahy mpanao vakitrano sy mpanao fanafihana tambasy no nosamorin'ny polisy avy ao anivon'ny suite ny alatsinainy lasa teo. Fito mirahalahy izy ireo no mandrafitra izany andian'Jiolahy izany. Ny roa no voasambotra ary mazava ho azy ny dimy mbola karohana. Misy zany a fanomezam-baovao avy any amin'ny olona hoe amin'ireto mpanao asan'Jiolahy mpitambasy reto. De tao aorianan'izay zany de nanaovana velampanjika izy a de nosamborina de tsatsantsika teny ampasapito zany a le nray tamin'izy ireo de rehefa tsatsa le ray zany a de tonga moa izy zany de niaika de nanonjo ny namany fito izy zany tena ompimpiaraka fito lahy izy vao mianakiroa zany vao nanonjo la namany izy a de tena lehibeany zany no natonjony a satria le lehibeany sy le miaraka amin'ny zanany le lehibeany to ampasapito to de teo ampisambonana an'le anankiray zany le zanany zany no niantso amin'ny polisy a ndao tsy esanao anao raisiray zany a de tafapiritsaka le lehibeany a de izy lolay any no mitsatsa anay a de le nama moa zany le lehibeany io no azo a de io no manonjo hoe le tsy reto avy le dimy sisa de le izy lolay zany vosandrotsika de mazavaina moa zany notsany le lehibean'izy reto a de tsy tatao le basy satria ny lehibean'io no misy amin'ny basy manana pa anakiroa zareo zany ny fentiny manao manakitsa an'olona sy maniavana olona rehefa tonga anaty toerana angalarany sy ny anafihany ny zavatra azo nefa nanafihany zany a tato amin'ny gamo le misy an'le hoe volabe tao anaty sakosy zay zany no anaovan'zareo avy eo a de vakitrano a sy alatsa ny tapiadina teny ambatobe a de alatsa ny tapiadina tatia pasapito de nisy entana moa zany a azo tamin'ny zareo izy moa miaiky zany hoe mpamakitrano a sady mpanao mpanafika amin'ny fitaovam-piadina raika de ao zao ny entana misy tele zany a misy écran plana ordinatera afaka tsara a radio a telefona maromaro de zay koa manko zany no anentanana ny olona zao hoe zay mananana entana very sy trano vaka de afaka manantona antsika tia mijery a miaraka amin'ny fitoriana sy ny taratasy mazava ananany amin'izy a ahafahana mamerina azy amzay azo.